Izay ny amin'iny vaovao iny fa tsy milamina ny toe-draharaha ao amin'ny kaominina Ankerana Avaratra ao anatin'ny distrikan'i Tsiroanomandidy. Raha ny tati-baovao voaray avy any an-toerana moa dia mitaky ny famotsorana ny filohan'ny antoko hvm any an-toerana ireo mponina. Olona izay notazomina sy voalazan'ireo mpanohana azy fa nampijaliana mihitsy noho ny resaka fanadihadiana bisikileta very. Ndeha hojerentsika indray ary ny andinindiny mahakasika izay vaovao izay. Taraina izay ny amin'ny fitondrana mahefa sy ny amin'ireo tompon'andraikitry ny zandarimariam-pirenena eto amin'ny firenena malagasy mba hijery akaiky sy hanaraka akaiky ny toe-draharaha misy ao amin'ny kaominina Ankerana Avaratra, distrikan'i Tsiroanomandidy satria fanadihadiana bisikileta tsy hita no mahatonga famonoana olona sy azo lazaina mihitsy hoe tena fi-torturena an'io président ny HVM io izay président conseiller izy io moa eo an-toerana izany ka niafara tamin'ny famaizan'ny commune, birao commune sy ny caserne izay toeran'ny gendarme moa izany. Ary amin'izao fotoana izao izy dia mbola any amin'ny violon nanomboka tamin'ny alakamisy izay nisamborana azy fanindroany indray an, izay mbola marihana fa niaro vono hatrany. Dia amin'izao tsika miteniteny izao mbola any amin'ny violon foana izy an, izay azo lazaina hoe efa mihoatra ny ora tokony hitazomana azy hatrany izany an. Ary zavatra mahagaga moa izany dia hoe nahoana tokoa moa no isamborana ihany koa ireo fokonolona sasantsasany izay miaraka aminazy any am-ponja amin'izao antsika miteny izao satria ato anatin'ny fotoana izay nisamborana azy io izany izay nitaky ny famoahana azy ireto vahoaka satria dia marihina fa dia olona mamy hoditra aman'olona io rangahy io an, eo amin'io kaominina izay misy azy io ary tena hoe to teny aman'olona, nitaky ny fampitsaharana ny fampijaliana azy sy nitaky ny famoahana azy tamin'io fotoana izay nisamborana azy io an, dia nagaga tokoa hoe fa maninona no nentina nankao amin'io birao commune io an io président ny HVM io, ary tamin'io fotoana io dia ora anankiray no nirehetan'ilay birao commune izay nisy anazy sy le toerana caserne misy an'ilay gendarme zany, izay marihina fa ireo vahoaka mpomba anazy an, ireo vahoaka izay nitaky sy nahita an'ilay fampijaliana izay nalahelo hoe atsaharo fa tsy mety fa olona tsy nangalatra io lehilahy io ary olo-marina satria fampihavanana no nataony izany, niafara tamin'izay famonoana izay. Ny tena marina tompoko raha ireo olona izay momba azy ireo, izay olona mitaky an'ilay famoahana azy ireo an, tsy handoro an'io birao commune mihitsy satria izy an dia ao anatin'io birao commune io no mifatotra. Fa afatotra ny tendany aho, afatotra ny tanany aho, afatotra ny tongony. Nefa dia mahagaga hoe nirehatra may le le birao commune.